Zoma, valamin fulu în november, tona rombrupursi arwarif, manultani araba umbapirarizu, top clasi, top kvavi, manasantiki ari tayangiu, anarakan fapala lambovau, atamni farandi, mirabano yangiu. Mirabano mikeranjembun laza, mirabatika yanku, manarakani fapala lambovau, amnizau, alnaizau. Indor, warusuatiki avitanti, nitapani voluan, hiamniru luateni ambovau. Vunul ani din anatau, sunuman nanuntrang, de nimirke sinna, se nafate sa napa murit, si pragdarani e fițarana ne lați nain lasatiu. Aragandatrini sindican ni pragdarai tu Madagascarana ni SGM. Aragand luarambo voi rechiusa de voavu, vogan funs, el ai tiratan snuvu, s-a ring tatonat în tirarai ti. Atunci ni fa panuava na Antoan de ulatel na tatarana, fumas de pulisa tau murdav, fumas zaifana vani se cancarazan. Zay misy an'olona variry misy fandraisana amin'ireo trangana vonolona ny sesesy tao amin'ny faritry Menabe izao raha ny fanazavana azo zao kosa arintsika dia anaraka ny tapany faharoa amin'ireo lohateny vaovao nanameloka tanteraka ny fivoahan'ny loharanom-baovao mahakasika ny fampiantsoana ireo mpiasa miisa valo teto anivo ny fitaliavam-paritry ny harena kibon'ny tany sy loharanon-karena stratejika loatra mangoro androany ireo mpiasa sasany nanaovana fanadiadiana tany amin'ny bionko moramanga ny alarobia 16 novambra 2023 teo ny talata 20 novambra amin'ny 4 ho avy izao no misokatra amin'ny fomba ofisialy ny daty fanombohan'ny fitaom-pihodazana ny vokatra letisia ao anatin'ny faritra Atsinanana sy Analanjorofo raha tapaka tao Tomasina androany ny ferana ho 300 kosa ny kilao letisia napetraka ny fanjakana akany ireo mpanondrana amin'ny mpanangom-bokatra mandritra ny fitaom-pihodazana fa vonolona ninina tao sy nomanina no tranga teny imerika sinina izay nahafatesana mpamory hetra sy mpiragidrarana ny fitsarana ny alatsinainy lasa teo araka nitatitra ny sindika ny mpiragidrara eto Madagasikara na ny SGM amin'nytaky fanadiadiana lalina sy fitsarana tsy mitaniana noho izany ny SGM ao anatin'ity raharaha ity miantso fiaraha-miasa matotra amin'ny polisim-pirenena ihany koa izy ireo mba hahafantarana ny fivoahany basy zay nampiasain'ilay polisy mpianadrarany tifitra ireo olona ireo teny imerikesinina araka ny loharanom-baovao iray kosa dia voavo nivoaka ny fonjy ilay teratany sinovo saringotra tao anatin'ity raharaha ity voalaza ihany koa fa nanana raharaha niaraka tamin'ilay mpamory hetra talohan'ny nidirany aponjy maro ireo vaovao mikasika ity raharaha famonoana mpamory hetra sy mpiragidrarana ny fitsarana ity no mivoaka amin'izao fotoana izao mbola anatin'ny fanadiadiana nefa ny raharaha ho an'ny sindika ny mpiragidrarana nefa dia nilaza izy ireo fa vonolona ninina natao no nitranga efa nomanina iny famonoana azy ireo iny tena hitikitrihanay satria tena inina natao meurtre prémédité ny zavatra nitranga satria olona sinoa io zany araka ny vaovao dia olona avy any amin'ny fonja no nahazo fafana vonjy maika fotoana fitahorinan'io ihany nefa izy dia nanafatra olona zay hoe présumé hoe garde du corps zay polisy mpianatra raha ahoana moa zany fatava avoaka amin'ny fonjy izy miaraka amina polisy mandeha moto tonga any amerika sinina tsisy resaka fa tonga dia vono avy an-trano no mitranga izany rehetra izany zany dia ahafahanay milaza hoe tena fanahinina natao zany a ity vonolona ity ka manameloka tanteraka izao famonoana ny namanay a izao zahay mitaky ny anoizana ny fanadiadiana hatramin'ny farany sindika ao anatiny tsiraray ity ilaina ny fiara-miasandreo vondrona rehetra voakazika toy ny eo anivo ny polisim-pirenena sy ny fitsarana tokony ampiarina amin'ireo tomponantoka amin'ity famonoana ity ny sazienjana ary manao antso avo tanteraka amin'ny manam-pahefana rehetra ao amin'ny sisteran'ny fitsarana mba tsy amela izao raharaha zao vitavita fotsiny a ary indrindra tsy hanome fafana vonjy maika na izany izy voaroroy amin'izao a fa mahary hanome ny sazy faran'izay henjana araka zay mendrika ny olona na vita zao toetra raha zao
Maria neva ți voi îndrema îndie nici practica rani iară în zauă, fan rum zanti zauă, nici practica rani iară în fana fie nătaca în zauă, că te mana miel ca tatiera chiza hai. Manara că se-i cuat, în bamianțu ne-au amni ministera securite publică, în baițerea, vi am fumba o namuzania, nu afana, vi poliția staziera, am tunda pasi fie la niura fie sania, mandendea, iza, am bațirena ca chiza n-an mi paicoa, iza nu tu până în raicța, mi sana în zaniul la sansertia, so de mba, misi irkia azo afatara na iancua, tun pasi mandende tun zan savat sania, mangatane fiara mea sa sania, mba iara ca iasa mistera rutunta, hana faia nici matmanuta am niresa ca funul la tacan sau. Araka ni loaran bavoaka kitsirara ity dia misy fifandraisany ilay teratany sinoa sy ilay mpamorehitra talohan'ny jira ilay teratany sinoa Ponza. Vao nivoaka Ponza mantsy io teratany sinoa io ary izao namony ireto olona iroa ireto teny merkazinina. Androany kosa no nanatanterahana ny fandevenany ilay mpirakidraran'ny fitsarana maty nisy namony teny merkazinina ity. Eu am nizat changa na tsfanji palemani zayan di avom asumisa telpul anul na dimem beful nu uita tanem ni leilai telu mitat vid vom asuzai samun na aumurndav tam neti vulana novembra iti ul na izai sam panangu na iretu tova iretu avku nu efam vunji na nati tambazucha irai na tofam turan izreo ar na tulcha ni fapanuavan mtukusan fikaruan na iro navan na namun uln sib vidiro vua masu ireu sichak rangian arsu TV Plus Murdav. Manoloana ireo tranga na famonoana olona tamin'ny fomba feno bibiana tato amin'ny faritry Menabe dia baiko entitra no azon'ireo avy eo anivon'ny zandarimarim-pirenena eto Menabe ny amin'ny amongorana ny tambazotra mpanatanteraka io asa ratsy io napetraka araka izany ny velampandrika ka nahatratrarana ireo olona telo mitady mpividy voamaso tamin'nyity volana novambra ity izay nahatratrarana voamaso telopolo izany hoe mason'olona dimy ambin'ny folo izay efa voamarina fa tena mason'olona izay misy varihitra ary efa miavaka isaky ny karazany. Miara-mahita tokoa le tranga vonolona halafomby fikambanana san'izy io lahy le fa ny trafik d'organe trafik d'ossement humain ny seho zany tato amin'ny faritra Menabe fa indrindra resaka halatra maso zay mampikorokoro sy mampitaitaina ny vahoaka tato anaty faritra Menabe io dia namela vilampandrika izahay teto anivon'ny gendarmerie teto anivon'ny brigade Morondava ka nahita vokany izany dia maso voamaso telopolo mitratra. Mety misy fandraisany amin'ilay tapado any amin'ny distrikt ny Belo Sersirpina ve reto voamaso reto? Misy fandraisany io satria zavatra misy zany a raha nitranga ny seho tato amin'ny distriktan'ny Morondava nisy tena Pasimaty, nisy tena Androvabe, nisy tato Pandro, nisy tany Patak. Zany hoe nefa zay tsy ampy olona dimy amby folo zay, zany hoe nisy koa ny tany ambady tany amin'ny distrikta Belo Sersirpina entsika le tapo dao fanesisy tany reny. Vao mara zany hoe vato amin'ny faritra daholo ireo araka ny vaovao dia avy eto amin'ny faritra Menabe daholo zany ireo mason'olona reo. Manentana antsika vahoaka hotony sy hanome vaovao mampipotitra hatrany fa namanareo ny gendarmerie ary mitazona tsy ambaratelo mba hahafahantsika mamongotra tanteraka ity tambazotra halatra maso sy vonolona miseho eto amin'ny faritra misy antsika ity. Tambazotra matanjaka ny voalaza fa manao ity halatra maso ity ato amin'ny faritra ka mbola mitohy ny fikaroana ireo namany na ireo mpamon'olona maka voamaso na ireo atidomikotrika sy patron mpandray azy. Nivoaka androany zoma 18 novambra tao Tomasina ny daty fisokafan'ny fitaom-pihotazana ny vokatra letsy ao anatin'ny faritra Atsinanana sy Analanjorofo. Ny talata 20 novambra amin'ny fatora riva ho avy izao izany no misokatra amin'ny fomba ofisialy ny daty fanomboan'ny fitaovam-pihotazana ny vokatra letsy noho ny toetrandro dia tsy niaraka masaka ireo vokatra letsy tamin'ity fitaovam-pihotazana ity saingy efa misy ireo faritra ahitana vokatra efa masaka sy azo ahondrana hoy ny tompony andraikitry ny faritra Atsinanana. Vokatra letsy milanja 800 sy 700 taonina no entin'ny sambo miisa roa
izay efa tonga ho Tomasina amin'izao noferana ho 300 ariary kosa any kilony Letsi napetraka ny fanjakana akana ireo mpanondrana amin'ny mpanangom-bokatra mandritry ny fotoam-piotazana fanadidiana nataon'ny mpanao gazetin'ny TV Plus Tomasina solon'Irina Patrika sy M. Sudika. Totosany omaly 7 novambra ny fitiliany sy fanaramaso ny famasany ny vokatra letisy tato anatiny faritra antsinanana sy analanjirofo nataon'ireo teknisianina ny faritra. Nisy ny fivoriana nataon'ireo tompon'andraikitra ny faritra antsinanana sy nivondrin'ireo mpanondrana ny vokatra letisy sy ireo mpanangom-bokatra nanapana ny daty isokafan'ny fotoam-piotazana androany zoma 8 novambra teto amin'ny lapan'ny faritra antsinanana. Tapaka arak'izany fa hisokatra amin'ny fomba ofisialy ny 23 ny volana novambra ho avy izao manomboka amin'ny 4:00 ny taom-piotazana. Misy ny fidinana ifotony sy fakan-kevitra tamin'ireo mpisehatra rehetra amin'nyity fikirakirana ny resaka Letsi ity, ary indrindra indrindra rehefa ny fampiresaka tamin'ny groupement des exportateurs de Letsi na ny GEL dia ny fanaraka zany a fa amin'ny talata fa 20 ny volana novembre manomboka amin'ny 4:00 ny fisokafan'ny taom-piotazana Letsi amin'ity taona 2022 ity. Marimaritra iraisana io daty io satria amintsika mikorana zao a misy faritra misy commune indrindra fa le magnamorona rano dia efa azo ambara hoe masaka ny Letsi. Misy koza mbola eo ihany ny famasahany Letsi, zany no mahatonga antsika magnome toky fa ny ampahany zegny masaka loka dia alefantsika amin'ny fisokafany amin'ny 22 io, ary angaviana zegny mbola tsy manana masaka mba hiandriandry kely fa le sambo faharoa dia efa vonona koa afaka mandray ihany zany a aorian'ny 24 na 25. Entanina zany antsika mba ny Letsi masaka ihany ndro ho tazana mba ho afahantsika miantoka ny fahatsarany Letsi zegny aondrantsika. Ny ferana hotelin-jatsy arivo ariary ny kilony Letsi napetraka ny fanjakana akany ireo mpanondrana amin'ny mpanangom-bokatra manitra ny fotoam-piotazana amin'ity taona ity sy tomina ary tsy mahazo fahazon-dalana manondrana Letsi intsony ireo mpandraratsy manaja io vidim-bokatra napetraka io hoy ny governora ny faritra antsinanana. Ny fitondram-panjakana zany a rehefa ny fampiresaka tamin'ireo groupement d'exportateurs de Letsi na ny GEL dia namaritra fa 300 ariary na 6500 francs no vidin'ny Letsi amin'ity campagne 2022 ity. Tsy ekenay ny ataoko hoe fanaratsiana zay mety hitarika fanimbana an'ity filera Letsi ity ataony andian'olona sasantsasany izay mampidibola ny vahoaka atao agnatin'ny faritra Tsinanana sy ny faritra Analanjorovo na ny faritany Tomasina mba tsy ho simbana fa velon-tegna ne ty a tondran-tegna ne ty a sarotony zay a. Efa tonga eto Tomasina mialohan'ny fisokafan'ny daty fanombony ny taom-piotazana ireo sambo miisa roa mpitatitra ny vokatra Letsi ankehitriny ka Letsi milanja 5,500 tonna no hoentin'ilay sambo voalohany ary 5,800 tonna kosa hoentin'ilay sambo faharoa raha toa ka tombanana 5,500 tonna mahery ny vokatra aondrana makany ivelany amin'ity taona ity izay misy fihinany kely raha noharina tamin'ny taona lasa noho ny fisian'ny ady amin'ny Rosiana sy Ukraine raha ny fanazavana azo avy amin'ny tomponandraikitra. Raha izay ny mikasika ny vokatra Letsi nisokatra ny 20 volana oktobra lasa teo ihany koa ny taom-piotazana Jirofo any amin'ny faritra Analanjirofo. Tsara raha hoharina amin'ny vidiny hatramin'izay ny vidin'ny vokatra Jirofo amin'izao taom-piotazana izao raha ny nambaran'ny governoran'ny faritra Analanjirofo. Natao hitsinjovana ny tantsaha mpamokatra no antony nampiakarana ny vidin'ny Jirofo avy any amin'ny tantsaha entitra
Ne o nivun farce analanzruf, am nifan piaran, nifan duavana ni tamberbi, diam nifan unjanana vukaj, zirufu anivela ni afan, ma pit bula awanatin ktap bula ni farce uikus, ni flulefcni anten merandulun, msana ni farstania varaja Eric Besu, zura barzona vuni anjamiamson. Farce manana vukaja fanunda ratunit zruf sen lavanil, ni farce analanzruf, sainzita surcha yom ni fapan sunan farce, ni tamberbi din vukaja aunda na nivelani. Atamnizao, manumkizao entra ntupna rekta isatukadzen amni farta na lanzruf, amni fanaramasu nifandoava na tamberambidi, amni repandarama nunda na nvukat, ui niflulefti na tenmirandulun, sana nfarta nevarat, besu Eric, nadita nifiona na tam nipandara, si panangmbuka tatao marwantzit. Ita si tsapa fa, benabe, ni vula, tsitafitra, amni kitapubula ni farta zanya, avamin'ny tsy fitezana tsara zany amin'izay fomba fampidirana ny ristorna na ny tamberbidy izay ka dia izay moa ny resana teo ka mihitsy magnantena izay fa manomboka amin'izao zany hiatsara ny fomba fiasa zany mba hampidirana an'izany tamberbidy zany amin'ny tafabolan'ny faritra zany ahafahan'ny faritra koa zany afaka tena manao ny tetikasa fombarosoana zany izay tokony atao anatin'ny faritra tsirairay zany ka dia amafisinety fa dia hiatsara ny fomba fiasa hiatsara ny volamiditra ary efa tsara ny volamiditra dia mazava ho azy fa hiatsara koa ny fanaovana ny fotodrafitrasa fombarosoana zany aty amin'ny faritra Analanjirofo. Niakatra ny Klaonjirofo ao amin'ny faritra Analanjirofo tamin'ity taona ity raha roa alina ariary ny iray kilao teo aloha dia lasa dimy arivo sy roa alina ariary amin'izao no niantso nataon'ny tantsa sy ny mpitondra ny toerany no nampiakarana ny vidin'ny jirofo ho fitsinjovana azy ireo hoy ny governora ny faritra Analanjirofo ampiakatra ny fahefa vidin'ny tantsa ihany koa ny viakarany vidin'ny jirofo amin'ity taona ity. Dimy arivo sy roa alina ariary ny vidin'ny jirofo iray kilao. Eto dia mitodika aminao monsieur le président Adzaina Andriamatoandro Rajoelina, misaotra betsaka fa tegna namaly any etahetanay vahoaka tegna Analanjirofo tokoa ianao indrindraindrindra amin'izay ny adivagna io vidim-bokatra io ka nafahan'ny vahoaka zany mitava amin'izao fotoana izao misitraka an'izany vidim-bokatra jirofo tsara dia tsara izay mbola tsy ary misy ataontsika hoe tamin'nytaondasana roa alina fa amin'ny andro ake io dimy arivo sy roa alina. Tokony hisy fiatraikany mivantana amin'ny fampandrosoana sy ny fanamboarana fotodrafitrasa ao amin'ny faritra Analanjirofo iray manontolo ny fandoavan'ny mpanondrana jirofo sy lavanil anivelan'ny tamberimidy manomboka izao ho hiatrany Beso Eric filoalevitry ny ateny merandolona sana ny faritany avaratry ny nosy. Fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara nasana ny talet general ny postra malagasy Ranarson Richard. Raha anao depo na 1 million d'ariary ianao raha ohatra hoe misy olona mpivarotra andefa anao depo na te andefa volana 1 million d'ariary izy dia manao depo 11 000 d'ariary fotsiny ny fandraisana anjaranao ny sarany alaina aminao amin'izay depo ataonao zay ka rehefa manao transfert amin'iny ianao dia tsy andoavanao vola intsony ilay transfert makany amin'ny dépôt izy no frais de retrait ao anatiny sady frais de dépôt iny a no frais de retrait zany hoe zéro ariary iny zany raha anao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny zoma 8 novambra aorian'ny vaovao. Ny talet generalin'ny postra malagasy Ranarson Richard novain'ny fandarana manokana izay hoarainao eto amin'ny TV Plus Madagasikara rehefa avy eo aorian'izao vaovao izao. Ho tisika hatrany ny fampahalalam-baovao efa vita avokoa nidingana voalohany sy faharoa amin'ny tetikasa lalankely ao amin'ny kommuna Ambotrimanjaka. No ny faharatsiany fotodrafitrasa maro tao an-toerana nefa dia irosoana indray ny dingana fahatelo ampifandray ireo fokontany 25 ao an-toerana no totosainan'io 8 novambra 2023 ny fanolorana ireo mpikambana mandritra ny tetikasa lalankely ao amin'ny kommuna Ambotrimanjaka izay natrehany ben'ny tanàna Randriamanalisoa Iajason sy ireo tompona andraikim-panjakana maro. Voarakitra ao anatin'ny dingana voalohany sy faharoa
eo amin'ny vinavinanasa ny kommune sy fokotany ambotro manjaka mitaterahana ny orinasa iraisam-pirenena lehibe ny tetikasa lalakely novinavirana tamin'ny taona 17 ty tetikasa ity anomboka ny fiandohan'ny taona 18 ny asa fanamboarana ahitana fotodrafitrasa maro ny ao anatiny tetikasa lalakely toy ny fanamboarana lalana ho an'ny rarivato sy lalatery eny anelakelan-tanàna mbola maro ihany anefa ireo olana ara-pitaovana sy tsy fampiny ny fotodrafitrasa ao an-toerana toy ny tsy fampiny ny pompon-drano sy lalakely mampitohy an-tanàna samihafa araka izany dia isy ny fanorenana pompon-drano fisotro madio sy fanamboarana lalakely anaty tanàna manoloana ny faratsiany lalana hita ho an-toerana dia nanapa-kevitra ihany koa ny kommuna sy ny fokontany iroso amin'nydingana fahatelo amin'ny tetikasa lalakely ireo lalana manodidina ho any ambotro manjaka mampitohy an'ny fokontany 5 no totosainina ny herinandro ambony hoy loharanomba vao hatrany kommuna ambotro manjaka zany zao manomboka amin'ity volana ty amin'ny herinandro ambony a dia anao ny anambotra lalana manodidina anambotra manjaka raha ho filaza ray aloha dia lalana kidimina zany hoe mampitoy a ny fokontany 5 karaha tony kommuna ambotro manjaka satria efa niarahana tamin'ilezeo moa zany efa fiteny tombelombelona iny hoe ilezeo zany dia namianay 20 nafananao terasma dia amin'izao fotoana zao zany ny kommuna ambotro manjaka amin'ny herin'ny tenany a sy ny volana madidi zay hoe tamberina ndraiky da avany amin'ny aba isan-karazany a volalohan'ny olona manao zatatanatin'ny kommuna teo koa zany ny eta isan-karazany a dia anao an'izay perfectionnement zany hoe anatsara n'la lalana antoterasement teo zany zany a ny kommuna ambotro manjaka ao anatiny reo a tamin'ny 5 reo zay rehetra namboarina mpitena niaraka tamin'ny zay zany tamin'ny an'izay sy fa fitaovambena dia anomboka anamboatra an'ilay zany tsika manomboka zao a efa vita moa zany ampiripotra efa nisy namarinao fao a nosokafana amin'izay ny valovy a anomboka tsy ela ny asa ny filakevitra koa moa zany efa nanaika sy nanapa-kevitra nyfanapaterana zany eo amin'ny fikarakarana ny dingana fahatelo araka izany ny kommuna sy ny fokontany sy ikondosy anapa-kevitra ny filana fototry ny vahoaka eny ambotro manjaka toy ny fanorenana pompon-drano fisotro madio ho fatsakany ny mponina satria ny tsy fahampian-drano no olana fototra any an-toerana ejendaniny ihany koa ny fanamboarana lalakely mampitohy an'ny tanàna anankiray ho arantsika ary zao ny resabe ny vondrona vaovao faran'ny filda info ofisialy mampafantatra i ronaldo sy misy sisany veteran beatrika ny coupe du monde 2022 izy ro lay reto no any mpilalo sisa mbola hiatrika ty andihany any katar ty tamin'ireo niatrika ny tamin'ny taona 5 ny vondrona vaovao faran'ny filda info ofisialy mampahafantatra 300,000 ny kilaon'ny litsy raha nitapaky ny ministera taorin'ny fidinana ifotiny tany tomasina niakatra 200,000 zany raha hoarina tamin'ny tondasa ny vondrona vaovao faran'ny filda info ofisialy mampahafantatra tany amin'iny lalam-pirenena fahefatra ambitelopolo indray ny filoa teo aloha mariky ravalomanana no nanao fitsidihana omaly ny vondrona vaovao faran'ny filda info ofisialy mampahafantatra hifaranandro any zomany ny hetsika fandatsahana orana ampiana tosika opération de pluie provoqué ataon'ny meteo madagasikara sy ny jirama ny sahandrika andekalika sy tsy azo mpaniry ary matasoa izay misy ny tohadrano sy ny milina famokarany herinaratra moa nokendrena tamin'izany noho ny tsy fampin'ny rotsakorana ka naritra ny loharano ary nampihena ny fatrany rano mikoriny eny amin'ny renirano no anton' izao hetsika izao miteraka korotana sy tsy fampiana amin'ny famatsin-drano sy ny famokarany herinaratra izany rehetra izany ny vondrona vaovao faran'ny filda info ofisialy mampafantatra anororo ambatondrazaka avandra be nandritra ny orana ny kija teo zao ve tsy tapitra potika amin'ny fambolena ny vondrona vaovao faran'ny filda info ofisialy mampafantatra vaovao mampalahelo ny seho tany fenerivo atsinanana hita faty tao mangarivotra fenao riva tsinanana ny alarobi teo idino tovilavy ihany vohipeny raha ny vaovaovao ray dia ny sakaizany sipany taloha ihany na havanydoza ny pejy ny setapy mada mampahafantatra lozam-piarakodiny seho tany manakara tsy nisy ainana foy tsy fantatra ny anton'ny loza fa raha nita dia vaky kodiarana oriana ity fiara ity ny vondrona vaovao faran'ny filda info ofisialy mampahafantatra ivato hita faty tetsy amin'ny sotabomba ilay tovilaraky 20 taona nanaovana ombay mitady randrihatsitoery manantena sosafidy mirary fiononana ho an'ny fianakaviany miangavy izay rehetra manam-boavao makasika ny zavantranga mba hanantona ny manam-pahefana
Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra. Nanomboka tamin'ity herinandro ity, ny fampivondronana sy ny fanomanam-batana ho an'ny bary an-tranony eto an-toerana. Ratsahivina dia samba niakatra nidingana famaranana nyity fifaninanana nyity isika amin'ny volana janvier. Ny pejin'ny zandarimariam-pirenena mampafantatra. Asa nasaikanao inona izy ireo lahy reto fa mandrahoan'olona sy mitady akakery ny zavatr'olona amin'ny androntsena tao Ambohimandroso. Ny famaly tamin'ny olona izy ireo, tonga aingana ny zandary izay efa manofy isafony. Rifatra nitsoaka izy ireo lahy ary nosamborona. Antsimaranitra roa no hita teny aminy. Nentina teny amin'ny birao moa izy ireo ary nomena fananarana sy fampianarana no mety sy tsy mety. Raha mbola mamerina ny fihetsika dia andraisana fepetra avetrahany. Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra. Anaty vanim-potoana isehon'ny karazana aretina izao ka aza mandrimandry manana aretina raha misy tsy salama ao an-trano fa manatona tobim-pitsaboana akaiky anao. Ny syndicat 6 FM mampiseho anatin'ny pejiny. Honneur de vous présenter officiellement les membres du bureau national du syndicat des infirmiers et des sages-femmes de Madagascar, dont 58 membres, soit 13 permanents et 45 non-permanents. Considération de toutes les régions. Priorisation de toute filière et implication des femmes. Nouvelle génération des infirmiers et sages-femmes de Madagascar ayant une nouvelle vision. Actrice principale de développement sanitaire et du capital humain pour le développement du pays. Ensemble pour réussir à l'intérêt général. Anseatika spirit ho malalaka misy 17 novambra raha 15 amin'izato ny mpizahatany vahiny nentin'ity sambo ity taty marotsetra tamin'ny 4 novambra lasa teo dia mpizahatany 5 amin'izato hafa indray no nentiny ho malalaka misy 17 novambra ka ny teratany aleman no maro anisy indrindra izay mahatratra 5 amin'izato. Toy ny mahazatra dia mitsidika ny valan-javaboary pirenen'ny nosy mangabe no antondehan'izy ireo raha ny fandaram-potoana. De mbola hiverina aty ihany koa ity sambo lehibe mitondra mpizahatany ity amin'ny talata 20 novambra izao. Zao kosa sika dia anaraka ireo vaovao tapatapany. Mpiasa miisa 8 amin'ny fitalehavam-paritry ny ministeran'ny harenak'Ibonitany faritra Alaotra Mangoro no nataovana diadina tao amin'ny Bianco Moramanga omaly Alarobia 15 novambra 2020. Izany dia mikasika ny raharaha kolikoly avolenta momba ny famoahana taratasy fahazon-dalana sy ny fandoavana ny tamberimbidy avy amin'ny harenak'Ibonitany na ristourne des produits miniers ary koa ny famarotana tsokosoko ny ireo vato izay nogiazana ao amin'io fitalehavam-paritry ny ministeran'ny harenak'Ibonitany Alaotra Mangoro io. Efa nisy mpiasa iray tao ihany koa no efa vita fifanadihadiana tao amin'ny Bianco efa volana vitsivitsy lasa izay. Araka ny fantatra dia misy ny fitaranana izay nataony mpandraraha amin'ny fitondrahana vato mikasika ny kolikoly izay nataony mpitantana teo anivo ny isam-pandraharaham-panjakana ao Alaotra Mangoro. Mpiasa miisa 8 amin'ny fitalehana. Nampiteny moana ny fitohanan'ny famovozana teto andrenivohitra androany maro. Toerana maro no nahitana fitohanana tao anatin'ny ora maro ho an'ireo niainga avy any talata maty na ny sadiny 3 ora vao tonga teo anosy noho ny fitohanan'ny famovozana. Teny Itaosy ihany koa nitohana izay tsy izy ny famovozana ary betsaka ny olona nosy rena noho ny hafanana sy ny fitohanana noho ny fanamboaran-dalana teto andrenivohitra no natonga ny fitohanana. Tokony arindra ny fotoana fanatotosana ny fanamboaran-dalana mba tsy ho mandritry ny fotoana mahabetsaka amin'ny famovozana satria miteraka fahatarana eo amin'ny mpiaso ny mpampiasa lalana. Azo atao amin'ny andro alina ihany koa ny fanamboaran-dalana ialana amin'ny fitohanan'ny fiara ho hiatrany ny mpampiasa lalana. Arahintsika tsara ny fitohanana teny amin'ny 67 hektara anosy sy Ambohijatovo androany. Ho disika hatrany ny efa mpahalalam-baovao very avokoa ireo antotanisa azo tamin'ny efa nisanany mponina tamin'ny taona 5/77 sy ny tamin'ny 3/77 noho ny mbola tsy nisian'ny fomba firaiketana rakajy mirindra tamin'ireo vanim-potoana ireo raha nitatitra ny talay jeneralin'ny sampana amin'ny sanany antotanisa androany.
Ilaina amin'ny famaritana ny politika mpampandrosoana sy anaovana, fampitahana amin'ny fivoarana ny mponina nefa ny antontana izy avy amin'ny fanisana toy ireny hafahana, mitahiry ny antotan-kevitra, mila mampiatra ny fomba firaketan'ny instat hoy hatrany ny tale jeneraly ny antony, iarahana miasa amin'ny mpanaramaso ny isan'ny mponina sy ny antontana izy amin'ny firenena mampiasa ny teny frantsay ho ampiasaina ny firaketana arak'ajomirindra, avokoa arak'izany ny antotan-kevitra azo nanomboka ny fanisana ny mponina natao farany ny taona 8 sy 8 arivo sy izay mbola atao manaraka eo fanazavana hoentiny anitra lalalary soa eo amin'ny sarin'ny Omega Rana Evjaona. Tsy voatahirina ireo taratasy nofenoana nandritra ny fanisana ny mponina voalohany izay notanterahana ny taona 5 sy 7 arivo na ny faharoa natao ny taona 3 sy 9 arivo raha nitatitry ny tale jeneraly ny sampana misahana ny antotanisana ny instat androany. Ilaina sady manampy betsaka amin'ny famaritana ny laharam-pahamehana sy ny politika entina mampandroso sy atao laharam-pahamehana nefa ny antotanisa toy ireny. Iaraha malala moa zany fa anakitelo zany zao ny recensement no efa vitatsika 1975, 1993 de tamin'ny 2018 ny farany teo. Raha mitady zany isika zao hoe aiza les données tamin'ny 75, aiza les données tamin'ny 93, aiza le questionnaire ny fenoiny razambetsika tamin'ny 75, aiza le questionnaire ny fenoiny razambe na ray mandrenitsika tamin'ny 1993, tsy hita zany ireo. Zay zany ny tena antony voalohany hoe manomboka amin'ny anankiray nataontsika farany teo tamin'ny 2018 zany ho tazomina ary ho skanena ho numerizena zany ireo mba ho fanana am-pirenena ho hita ny faramandimbitsika afaka 50 taona, afaka 100 taona. Mila fanavaozana hifanaraka amin'ny teknolojia vaovao misy amin'izao noho izany ny fomba fitehirizana ny antotan-kevitra rehetra azo ahoriany ny fanisana atao eto amin'ny firenena. Antony isin'ny fiaramiasa eo amin'ny instat, mpanaramaso nisan'ny mponina sy ny antotanisa amin'ny OIF na ny fikambanambe ny vondrontany mampiasa nyteny frantsay. Tsika eto a Madagasikara maro ny zavatra azo ny anampiana ny système statistique national misy eto amintsika, raha tsy hitanisa aho afa tsy ny hoe ny traitement ireo donné rehetra maro zay misy eto anivon'ny instat mba hahafahana mandalina bebe kokoa, hahafahana mamokatra réflexion recherche izay hahafahana mandray manampy ny mpandray décision eto amintsika amin'ny politique publique izay hoentina ampandrosoana ny firenena. Fananameloka tanteraka ny fivoahan'ny loharanom-baovao ho mahakasika ny fampiantsoana ireo mpiasa misa valo teto anivon'ny fitaliavam-paritry ny harenan-kibon-tany sy ny loharanon-karena strategika loatra mangoro androany, ireo mpiasa sasany nanaovana fanadidiana tany amin'ny Biankomoramanga ny alarobia 6 Novambra 2020 lasa teo fanampanazavana. Nanameloka ny fivoahan'ny loharanom-baovao mikasika ny fampiantsoana ireo mpiasa misa valo teo anivon'ny fitaliavam-paritry ny harenan-kibon-tany sy ny loharanon-karena strategika loatra mangoro androany ireo mpiasa sasany nanaovana fanadihadiana tany amin'ny Bianco tany Moramanga ny alarobia 6 Novambra 2020 teo. Araka ny nambaran'izy ireo dia efa nofefena izy ireo tsy hamoaka ny fanadihadiana natao ary azo noho izany no tsy ambaratelo saingy gaga izy ireo ko nanao ity fanambarana manaraka ity. Izay mpiasa eto anivo ny fitaliavam-paritry ny harenan-kibon-tany sy ny loharanon-karena strategika eto loatra mangoro dia manameloka tanteraka ny fivoahan'ny loharanom-baovao tao anatin'ny fanadihadiana natao amin'ny Bianco tamin'ireo mpiasa misa valo teto anivo ny fitaliavam-paritra. Raisina io fanakorontanana izao toetra raha izao satria norarana izay tsy hamoaka ny resaka ny fanaovana itany amin'ny Bianco. Nivaona tanteraka tamin'ny ankety natao taminay ny vaovao nanamafy izahay fa fanakorontanana ny asanay izay ataon'olombitsy izay mpiara-miasa ato aminay ihany izany. Marina fa nandritra ity fanambarana ity dia nangataka ny tsiasio sary ireo mpiasa sy ny taleparitra eo anivon'ny fitaliavam-paritry ny harenan-kibon-tany sy ny loharanon-karena strategika aloatra mangoro. Anisan'ny fitaovana iray ahafahana mandamina ny fiarahamonina ny filozofia ary miantoka ny fahendren'ny olombelona sy ny fananany tandroasina na etika araka ny fanazavana. Matetika nefa sarotra takarina ny hevitra sy ny fanakalozana ataon'ireo mandala amin'ny filozofia ka mahatonga ny tsy firarahiana izany eo anivon'ny fiarahamonina. Efa manomboka mahaliana ny tanora ankehitriny kosa nefa ny fianarana amin'ny filozofia eny amin'ny anjerimanontolo ary 100 isa taona
reo manaraka fiofanana raha ho an'ny oniversite an'Antananarivo manokana. Fanadadiana no tanterahany Mamitina Andriambolona sy Omekarana Efitsaona. Eny amin'ny lise vao manomboka hianarana ny an-tsekoly ny taranja filozofia, mila fahaizana mandinika ny fianarana izany mba hahafahana mampity ireo hevitra izay mandalina ny fahendrenina, ny fahalalana, ny filaminana, ny fiarahamonina. Amin'ny ankapobeny, mandalina ny maha olombelona sy ny manodidina azy rehetra ary ihany koa ny ampisiny ny singa iray eto an-tany miainga amin'ny olombelona ny filozofia amin'ny ankapobeny. Anisan'ny sehatra iray hahafahana miady hevitra amin'ny alalan'ny etika ihany koa ny filozofia izay matetika tsy takatry ny fiarahamonina. Miova ny tontolo ary mila fandalinana sy fieritreretana lalina ny amin'ny fiovana izany. Sarobidy ny aina ho isika, nefa ankehitriny koa dia misy miresaka hoe tokony atao ny fanatsarana ny zaza any am-boka raha mety hitondra fahafatesana. Ohatra fotsiny izay resiko aminao izay, tsy vitan'ny ekena na lavina izany fa mila ady hevitra misokatra ho an'ny rehetra mba hahafahana manaiky ary indrindraindrindra hahafahana mandamina ny fiarahamonina, satria tsy voatery hitovy hevitra ny rehetra fa samy mitondra ny heviny, ao ny mahay miaino, ao ny mahay miresaka dia mifanaraka amin'izay. Ary tsy adinontsika koa fa anisan'ny voizin'ny UNESCO dia nitondra ny filaminana ary ny fisokafan'ny vava izay miteny sy mitondra hevitra dia anisan'ny mitondra ny filaminana ara-tsaina ary mitondra ny filaminana ara-piarahamonina. Efa manomboka mahasarika ireo tanora amin'izao fotoana ny fianarana ny filozofia ny amin'ny anjery manontolo ho an'ny oniversite an'Antananarivo, 100,000 mpianatra isan-taona no misafidy ny lalam-piofanana filozofia. Everina fa tena vaintondra rà ny fametrahana ny etika, tsy afaka avadika amin'ny teny gasy moa zay etika izay, ny etika sy ny question filozofika momba ny zanak'olombelona eto an-tany izany. Mia maro ny tanora malagasy liana amin'ny fampianarana sy fandalinana ny filozofia. Isan-taona izany izao dia eo amin'ny une centaine no mpianatra misoratra anarana sy manaraka ny fampianarana filozofia. Anisan'ny nanamarika ny andro maneran-tany an'ny filozofia Madagasikara teto amin'ny Amphi Confucius ny oniversite an'Antananarivo, loahevitry ny fankalazana no entin'ny UNESCO ny l'humain qui vient izay nadika hoe ny olombelona izay tonga. Fa nivoaka androany ireo andihany indray mihira fa 8 amin'ireo mpianatry ny CEDS na ny Centre d'Etudes Diplomatique et Stratégique andihany izay nisalotra ny anaran'ny kolonely Richard Ratsimandrava midika fahasahiana amin'ny fandraisana andraikitra ny fitondrana ny tseke fa amin'ny sehatra maro samihafa no miandry azy ireo aorinina izao fahazoana ny maripahaizana izao anatanteraka ny teny filamatra hoe tsy miambo adidy. Fanadihadihany Romy ary manana sy fetra andriamananjara. No tontosaina tetsy mikaly tao nanosy ny fizarana ny maripahaizana sy famoahana ireo mpianatra ny CEDS taona 2022 mahery ny 800 ireo olona efa nivoaka tao amin'ny CEDS ary mitana andraikitra goavana eto amin'ny firenena izy ireo amin'ny sehatra maro samihafa. 20 nisan'izy ireo tamin'ityandihan'ny 8 ity izay nisalotra ny anarana kolonel Richard Ratsimandrava ho safidiana manokana ity anarana ity satria anisan'ny olona say sy tia tanindrazana ny tenana ary nahalala ihany koa irafitra mety ivoahan'ny firenena malagasy tamin'izany fotoana izany dia ny famerenina ny asin'ny fokon'olona. Ay, safidina ay izany ny kolonel Ratsimandrava ho saloranay amin'ity fivoahan'ny 18e promotion ity satria izy dia olona tompona andraikitra, olona nanana fahasahiana ary hitany rafitra mety ivoahan'ny firenena malagasy tamin'izany fotoana izany a dia famerenana ifotony izany fanasiana asina ny fokon'olona. Fototry ivoarana dia io fokon'olona ihany eo indrindra eo amin'ny araka toekarena ary io niazahana paritana teto Madagasikara ary zany zavatra izany a dia efa tao anatin'ny fianaranay fanandrifindrify amin'ny zavatra ny anaranay atao zany ka isan'ny safidy lehibe anankiray natonga anay nifidy ny anaran'ny kolonely Ratsimandrava izany. Itoana anjara biriky lehibe ho an'ny fampandrosoana ny firenena ny ranonambarany satria tanjona goavana ho an'ireto andihan'ny 8 CEDS ireto ny hanampy sy amin'ny voatra ny fiarahamonina eny fotony anaterahana ny teny filamatra hoe tsy miamboadidy.
Ny antony ny dirana ny anatra amin'ny toeram-panofanana atsimo voalohany indrindra dia ny fikasana andray andraikitra bebe kokoa ho an'ny firenena na voatondro mitondra toerana anankiray na tsy mitondra toerana amin'ny fomba ofisialy izany fa dia hoe mifisoroana lalindalina kokoa amin'ny fanampiana sy fandraisana dito an'izay firenena izay dia izay izany tena hoe adidina hoe tsirairay izay alohan'ny dirana ny anatra ary dia efa hoe iroso lalindalina kokoa izay hoe mitondra ny anjara birikinay anasoavana ny firenena izay any dia tapitra izany izao ilay fianarana tsy amboadidy kokoa izahay satria na izay fiteny hoe tsy fiambohona adidy izay koa raha dia anisan'ny antony lehibe ny safidinay any kolonel Richard Tsimandrava satria matoa no fanina izahay any dia tokony ampiarinay anasoavana ny firenena izany a ny fianarana rehetrarehetra ny anaranay a tao anatin'izay taom-pany fanana izay. Anisan'ny ho safidiny tamin'ity andiana 800 ity Opiai azy, ministry ny toekarena sy ny tanambola rindra asombelo rabary ny rinason, izay nanokatra laboratoara fikaroana sy fandiniana lafo ny toekarena eo anivon'ny ministera ka anasana ireto mpianatra vao nivoaka ireto, ny andray anjara amin'ny fikaonandoha moana vovokevitra ara-toekarena ho fitombontsoan'ny Madagasikara. Ny taranja jojojo breziliana kosa no anoizantsika ny fampalalam-baovao medaly misa 800 no azon'i Madagasikara nandritra ny fifaninanana Open Afrika izay natao tao amin'ny nosy Maurice ny 800 volana novambra lasa teo. Etsikilan'izay nangataka ny amin'ny tokony jerena vaholana amin'ny fananana toerana manokana ahafahana manao fanazarateny ireo mpandalan'ny Aiady jojojo breziliana hoentina anomanana ny fifaninanana manerantany amin'ny taona 2020 sy 2000. Romiarimanana sy fetrany mananjary no mitatitra ny vaovao. Tsara ny vokatra azo nandritra ny fifaninanana Open Afrikana atao tatsy ao nosy Maurice ho an'ny taranja jojojo satria dia medaly volamena 300 sy medaly volafotsy 2 ary alimy 3 no noromain'ny atleta malagasy nandritra fifaninanana ity. Tamin'ny 12 novembre moa no tanterahana ilay événement tany an'i Maurice ilay Open Afrika dia azo tenena hoe tena afa-potanteraka mihitsy angamba fédération satria 13 médailles d'or ny asika, 2 médailles d'argent ary 3 médailles de bronze tena afa-potanteraka. Betsaka mihitsy ny ezaka natao satria ny fédération anay tanora dia tanora tamin'ny voalohany taona tamin'ny heritaona moa izany ny foroninay nyity fédération ity nefa moa nefa ela be misy ny jojojo brésilien ity Madagasikara dia ny zavatra nataonay izany a dia manomana ny combattant anay tamin'ity taona ity nisy compétition ary nisy rencontre betsaka nataonay ahafahany hoe miomana tanteraka ilay atletika. Atanjonao ny filohan'ity fédérationnay ity niatrika ny fifaninanana manerantany amin'ny taona 2020 sy 2000 hatramin'izao anefa dia mbola misedra olana izy ireo mitoerana anaovana fanazarantena ka anaovana antsoava amin'ny ministera sy ireo mpanohana azy ireo mba hisitrika kianja natokana ho an'ity taranja Aiady jojojo ity. Tanjona moa izany afaka ny fanoteneninay tamin'ny mpanao gazety rehetrarehetra namanareo dia mondial 2023 no enjehana amin'ny novembre miertaona. Ny zavatra tsy ampy dia ataoko hoe ny infrastructure ahafahany hoe miomana ara-dalàna. Ao anatiny moa izany toerana ohatrany ny fédération ohatrany hoe foot, ohatrany hoe basket, ohatrany rugby manana hoe toerana afaka hikotranana afaka hoe manamboatra stratégie sy ny sisa fa nenay ohatra hoe na judo na jujutsu na aikido taekwondo zay mila tatami zay mila toerana hoe manokana ahafahany hoe mikotrana ara-dalàna io angamany tsy ampy an'ilay infrastructure any tsy ampy. Manasantsika kosa ary izao anaraka ny voambolana. Androany dia ny hoe fieremana no voambolana ho fantarina ny mampiasa azy. Ny dikany hoe fieremana dia fitiavam-bola asiarina diso tao fa ohatra mahazo ny olona anankiray. Amin'ny teny frantsay ny mahalaza azy dia hoe cupidité. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny davan'andro ohatra ato anatiny ity fehezanteny manaraka ity. Misy voambolana frantsay izay milaza hoe amidiny hatramin'ny ray sy reniny mihitsy mba hazahoan'ny tombony ka toy izao mihitsy io olona tratry ny fieremana io. Hitantsika ihany koa io voambolana io ohatra ao anatiny ity fehezanteny manaraka ity ary hoy izy tamin'ny olona mpitandremo
ka miarova tena mba tsy ho azo ny fieremana ianareo fa ain'olona tsy miankina amin'ny abetsahan'ny zavatra ananany. Rehefa izay ny fantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'davanandro ity voambolana fieremana ity dia efa miteny malagasy araka ny tokony ampiasana azy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mafy azy. TV Plus Madagasikara. Manasantsika rehetra ary izao anaraka ny eo ara hoe Sukubis, gaz katsar. Sin. Ma fille Xan, sardine Liberator, les sardines en tir tsara lavtra nun sardine re. Liberator, une liberté de saveur. Sin. Kudmu ka impec, mart, mante citron, simanept, arem kalto farak ze tsar. Kudmu ka impec. Ciao anau. Motor, Talisi. Ina no vaneo le itanao le kasikety menamena dia le ambonina kanjo kirekire misy ohatra 48 dia misy ny patalojina mangoana dia dereo tenis fotsifotsy zany foana rangany anao fa nisaisaky ny mahita anazy atao ny lokary no mbafandiovao kosa e mety mbafavidiitaovy dimy arivo tandreny zao mamotsy a voatongavotonga le redy atao dia kobotsika zay zako miatoko amin'ny revina reny fitsangatsanganana olona tsy misolo akanjo mihitsy iny fahitsaikamaaina dia zay foalasako vola Lasă-mă vula pe. Să le rătăli, ți-mi eu vămintea. Mă gândesc că eu ce? Ți-mi eu vămintea. Să mi simt. Tu-i spune neta de mați vula. Fain să crepa pe tot. Nu să am mea de cam tocat și tu cu neta reț. Mă arna mi-ți întind, nu? Mi simt de pățeaș, că le ină le mă fac fale în arune, că nu. Dar să-ți să ne lucă. Lucă, să-mi de fuol, le rea. Da, de. Lucă tam din? Am nou. Tu era talizia, te le-a cantă-n iază, în tamnița, facă pe in. Dine mani să fac rangat de bolă nouă, ne-ale caschete mena mena, te le dizere ta garantite, te le țină măga, te inle de nici fuți. Fata mi se tam 428, de fata, nu ne țină nu din arachin? Ine tam 428, va s-a acuză, fi s-a venit luca în arăcuse, mă nina mă nu țin țin la un lucru zan. Că mă cum? Mă sa admeți, mă mă ghez, mă tu inle luca. Mă ptana zan, mă zi mă nă. Ca ți se amic, fa izo, mă ti tă nă rău, mă tiu țar, ne nă rungă, mă tiu nu iti. Ti uet cu fona de vă misor șoa, mă tiu țar, ană țacă nă rungă, zan, ne izo. Să gă țacă Namakaiza de revoină, n-am de ipava, ca n-au aiza de revoină. Țara un loc șarva, eu îngheți, ce panana n-am gheți, mi-e tuit în doamna soi, de la Matiu sunt pas ca fost în lui, de la Miet, să-i văd ce tu n-ar eu mi-uși tur sau un sol. Doamna, de la Sareva Bank, do-ți chiar de, Sareva Bank, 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 Sareva Ah, să ați înde, să ați înde. Ah, să ați înde. Adică, mă, să nu vede tocmai atunci. Că n-am eu cum să fiu, mă, să nu vreau să cam tăi, n-a tine, n-a bala bani. Oare talizia ferel la tine? Păi și ți-am lăsat că la tine, slidi. Stucul meu e zanan nici fana n-aiaf. Afans fata cea un ilal la nanu diavan. Coupe. Dans la boîte. Misaotra anao nanaraka ny vaovao grasy Andriantsitoerina kosa izao mbola hitondra ny songadina ho anao veloma tompoko. Asa tanana mampiavaka ny tanana ny komuna Ampany, faritra atsimo andrefan'i Madagasikara ny fanamboarana tapis moer, izay fotom-piveloman'ny mponina atao amin'ity komuna ity, tsy misy tsony anefa ny akora fototra anamboarana izany dia ny volonosy vokatry ny haitany izay naharinana tsikelikely ny osy ary tonga hatramin'ny fanakatonana ny trano fohiben'ny mpamokarana tapis moer izany. Tsy mahavelona ity asa ity ankehitriny noho ny tsy fampiny vola hoentina ampiodinana ireo
fanjaranana tenina tapi moera sy ny tsifisiny tosika mba hahafahany ireo olombitsy mbola misehatra amin'izany mivelatra kokoa amin'ny asan'izy ireo fanadidiana ifotony no tanterahany sandatra lampiny riniaina. Amam-bolana maro no tsinisiny orana ao amin'ny kommunina ampany faritra atsimo andrefany nosy misy fietraka any amin'ny fitadiavam-bolan'ireo mponina ao an-toerana nefa zany anytany zany ny fanaovana tenina tapi moera ny tena asa fiveloman'ireo mponina ao an-toerana saingy tsy misy tsony ankehitriny ny akora fototra fanamboaran'izany dia ny volonosy vokatry ny an-tany raha ho anirazafy arsoa ortan sampanao tapi moera no sady renin-jaza valo dia nanambara izy fa tsy mahavelo ty azy ity noho ny tsy fampinin'ny tosika. Io tapi moera io zany no fotom-pivelomany olo eto ampanihy raha resaka asa tanana no asianteny fa kosa zany a noho ny fahasimbana sy noho ny tsy fampiany fitaovana eo ihany koa ny tsy fampiany akora toy ny volonosy zany satria osobe volo no anaovana an'ireny a dia lasa mikatona zany ny tapi moera amintsika amiteny zao a fa ny olona any amin'ny tokantsany ihanyhany a no manao arakaraka izay volonosy hitany any zany ka raha mety raha azo atao zany dia mba miangavy ary mangataka amin'ny fitonjam-panjakana ihany koa mba hanao fanafarana osobe volo na volonosy mihitsy zany avy any amin'ny toerana izay misy an'izy ireny ohatrany mahenireny ohatra hoe any Atiriky any ohatrany misy eritseritra fotsy fa tsy fantatsa ohatrotran'izay raha ohatra ka misy zany dia mba alefa mankaty na fanampiana amin'ny alalan'ny osobe volo na la volonosy mihitsy no alefa mankaty a dia ampiana ara-fitaovana mba hamelomana indray mandeha ny maison moera izay fidim-piveloman'ny olona satria lasa tsy misy la volonosy a noho ny haintany satria samy sakafo le osy a dia lasa tsy mitsiry ny volony a na marary dia matyny noho ny tsy fampin'ny fitaovana sy ny tsy fampin'ny akora fanamboarana ary noho ny fahasimban'ny trano be fanaovana tenina tapi moera dia voatery nijanona tsanao izahntsony ireo mponina ao amin'ny kommunina ampany izay any mba asa fiveloman' izy ireo. Misy olana zahay satria le tapi toa zany nainanay ho vokatsy kanefa zahay eto ampany tsy ampifona sady tsy manany zavatra hatao tsy misy zany le fon handesanay hamboatsa zao tapi moera zao tsy sambolana mihitsy zaho hinaniky zao paineko roa andesako azy eo lefa rava raho dia baketoa mama meo dala fa ikoloray tsy misy hany ty ao dia miana raho zay bakeo la aviniko sakafo amizay velo ny asa toa laha oasa tegna mbany misy fon satria depuis zay tena sy fanajaka hasay kanao asay tegna tapitoa le tandrasa havelona zay satria tegna andesany de satena hoe pay ohatsy ny pay roa arivo tegna hihany tany toyva tegna isaka vola roa arivo zay tegna tsy mianatsy raha mba nianatsy any tegna mbany fokosinera manahaka anareo zao andramosen raiky ny te de fandramby stylo avao fa mahavelona satria aisahanay drala ata ai sakafo aisahanay drala ampianaray tenanay varotsy toa aloha ireo toanosy ty mandeha varotsy eo laho atsaka avy nasoanako bakany mifanga de fa matay na gasy na vazaha lefa manam-bola iaby efa mandray defa miasa avao ty atoa lasahana atao magazi avao la avy baka mividy na ihantananarivo agny hoe zaho mila tapi amin'ny amatabertiny aiza numéro zaho numéro le ndao itoy 1m54 sur 2m 10 cm par jour ty azonay laha oatsa zahay kamily je 8 heures jusqu'à 3 heures rano 10 laha oatsa ka tsy mitsanga fa raha mitsanga re 5-4 to raha mbosy itoy fa tsy afaka hipetraka fe tsy hanakory fa itoy ty amelomagna ndre zaza ka laha mitoboka avao iantragno ao mity raha atao tsy manao io ao magnandrandre tafitragno eo miasa dia izay ihany koa no entiko mamarana ny fampahalalam-baovao amin'nyity alina ity mankasitraka antsika nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko.